Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano, tonga soa eto amin'ny fandaharana Aketsy Ampita. Ato ankaviako, vahinintsika voalohany, Dina. Dina be. Dina be. Ny ato kosa indray, Sarah Jacqueline. Miarahaba anareo, ay, Sarah. Miarahaba anareo roa tonga eto amin'ny fandaharana. Miarahaba anareo Andriamatoa Tsinjo. Ie, dia faly miarahaba an'i Dina be sy Tsinjo. Mba hampazava antsika any an-tokantrano hoe inona ny zavatra ho resahana eto dia andeha ange ho arahantsika ity fanadihadiana fohifohy ity e. Salama tompoko. Saika mba hanao livraison avy ao amin'ny tranombarotra Rija La Passe Maitso. Ok ary. Ah, ok. Iza le anaranareo azafady? DS Family. Ah, aleo aloha za DS Family. nanao an'ilay izy. DS Family. Io. Ao, aleo anao gasy farany. Nareo ve La Passe Maitso? Zay indrindra tompoko. Efa ry zareo ilay izy dia andao raisina ny entana. Ao, ao andraisako azy hoa. Zay. Oh, Ah, ah, aleo raisiko ilay izy fa aza mampiomehy Zay rangahy ty. Merci zoky e. Sûr rangahy. Zay, veloma mandra-pihaona. Sûr. Tena manala baraka mihitsy. Te hitodika taona sahady aho i Rozy. Zoky Sarah, Jacqueline. Hay, azafady fa nampahatsiaro an'i Titanic manko le zavatra teo satria aleo hivoaka ny marina a! Tena hoe mila mangarahara zany tsika amin'ity fandaharana ity. Zay mihitsy. Nahoana kosa moa Sarah Jacqueline raha tonga dia mba hoe nankeny an-tsena dia teny no nijery ze mety? Fa ty re hitako hoe tena nampatsiahy anah ny tantaran'ny Titanic le zavatra niseho teo na dia dia ohatr'izao fotsiny ary. Zao le izy zoky Tsinjo a! Zao le izy monsieur Tsinjo a! Tena marina zany a, efa nitady solution satria misy embouteillage any a, lafo be misy fausse marque, be da be mihitsy ny olana de De manana site web zareo, de efa tsy tany amin'ny site web ary ny ahy ny commande fa hoe amin'ny MP zany amin'izay mba haingana tsy mandany carburant zay, livraison amin'io gratuit, tsy hitako zany zay olana fa efa tonga fotsiny le entana de zay no zava-dehibe. Ie Efa de milamina, milamina milamina be zany ny mihitsy fidiran'ny mpianatra? Milamina, milamina. Raha mba fidinan'ny mpianatra fotsiny moa maninona? Fa Fa inona misy zavatra tianao tenenina? tadiditra. Zaza trerominao a! Tsy manana zo hitrerona anah mihitsy ianao. Ah, zoky tsy monsieur Tsinjo a, tsy mety ny ataony. Izy tsisy zavatra milamina izany eo ary elah kosa aloha tsisy idirako. Inona ary ny ty antony nahatongavako teto amin'ity plateau an'lah ty? Fa maninona kay raha mba Za aloha aza calme? ataon'lah elah a. Inona tsara ny anaran'ilay toerana? Tranombarotra Ridana Rabatsimaitso. Inona ny problème am parents amizao? Problème am parents an, tsisy fotoana, tady parking, camulage, sahirana be an manisa an'ilay fourniture, mbola mampitovy prix koa, misy fausse marque, vezivezy nefa tsy complet le entana. Dia inona ny solution? Commande en ligne an, plus livraison offert, rapide an, assuré, simple. Tonga ny fourniture anareo tany amin'ny Et pourquoi la basement alors 15 ans d'expérience zareo an, rapide be ny service, vraie marque sady qualité. Mety manontany nareo hoe ahoana ny fomba ahitana an'ilay entana? Manana site web zareo an, dia ao an no mi-clique nareo. Manana page Facebook koa izy an, miditra directement messenger, dia misy boutique koa any Fianarantsoa ho anareo any Fianarantsoa directement. Merci la Basman! Dia ahoana moa fiteny zoky izany? Dia amin'izay le processus de la commande. Vita ny prise de commande a, efa voafeninao tsara le information rehetrarehetra. Demande liste fourniture, budget anao, consultation an'le site vitrine, de mahazo proforma ianao. De afaka rectifier-na iny a, de afaka tonga de validena. De avy eo a, manao paiement ianao via MVola. De farany a, lasa ny livraison. De mahazo facture en papier ou PDF ianao. Aza moa misy livraison. Destination a, Fianarantsoa sy Tananarivo a, gratuit. De any amin'ny province rehetra misy Soatrans koa gratuit daholo. Fa zay tsisy Soatrans ihany payant. Ho an'ny Fianarantsoa manokana dia misy an'ilay fitaovam-pianarana tsinjo araka hitanareo amin'ny affiche io. Ay, dia saika adinoko, isaky ny week-end an, sabotsy sy alahady ihany ny livraison zareo, donc afaka manao commande nareo dans la semaine. Miaraka amin'ny labasy maitso. Ny fitaovana tsara ahombiazana. Tena sarotra ny fandidiana, tena ady saritaka teto fa valin'ny analyse rehefa nijery an'le vidéo kely teo aho dia tena hoe manamora ny fiainan'ny olona le izy ary tena inoako fa hilamina ny fidirana Zay ange hoa e! Eny e, fa ny soso-kevitra angambany avy aty aminahako an, aleo mba lehilahy rehefa lehibebe antitrantitra indray zany manao Hay dia papa sauce indray ve zany Aza terominao aho zay a, dia efa miteny aho zay. Aa ka, aleo livreuse e, livreuse. Hay, ok, tena mety zany, tiako be zany hevitra zany. Aleo izy andraisinao tanana ka. Fandraisinareo tanana. Fandraisinareo tanana. Livreuse, livreuse. Dia izay sy izay tompokolahy sy tompokovavy no mamarana ny fandaharantsika androany. Raha tsiahivina dia i Sarah Jacqueline sy Dina Be no vahintsika fa zareo moa izany rehefa lasa dia Seza vide sy labasy maitso sisa no any mba navelany fa maika koa izy ngamba ny hampiditra ny mpianatra na mety efa misy livreuse miandry any ho any ka dia manome fotoana antsika rehetra indray izany amin'ny fidiran'ny mpianatra manaraka miaraka amin'ny labasy maitso. Mandra-pihaona tompoko. Soava tsara daholo. Fa milamindamina ahoana e? Raha maha fidiran'ny mpianatra fotsiny moa no milamina, miditra. Fa mihitsy ianao. Ah, zoky sy monsieur Tsinjo a, tsy mety ny ataony. Ary elah aloha calme elah fa za no. Zaza ataon'lah elah. Elah fa teneniko e. Mety ilay azo atao elah teo aloha. Fa milamindamina ahoana e? Fidiran'ny mpianatra fotsiny moa fa misy zavatra hafa tady hiditra koa anatin'ilay izy. Mitady hiditra? Tsy mety. Avereno farany e, farany. Eo. Tonga dia eo tohizana.